ravina malala mpifaliana marakariva no azontsika miona toy zao indray miainy ny ten'andriamanitra mandray fampianarany sakafom-panantsika koa amin'izany. Ianareo zay voantso an' Jesosy Kristy malan'Andriamanitra sady voantso ny masina ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo. Amen. Alatsinainy 10 Novambra 2022 imanjenantsika andro hevitra hoe mahandrasa ao avy ny tompo. Andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Ho marak'izay ny voninahary Jehova. Aoko Jehova ifaly amin'ny asany. Jereny ny tany dia miororo. Tendreny ny tanany tendrombohitra dia midonaka. Hira ho an'i Jehova raha mbola velona koa. Ankalazan'Andriamanitra raha mbola miaina koa. Ho maminy aneny fisainako azy. Izao ny ifaly amin'i Jehova. Amen.
manao vonohone ka tsy atao entsôhôhône ka tsy atao intsony. Mivavaka isika. Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masonao, Andriamanitra hafa loatra ianao, ka nilaza sanavatra ny tokony ataonay sy ny tokony ho fantatray, indrindra ny amin'ny fiavianao. Ko misaotra anao zahay, midera sy mankalaza, mame voninahitra narinao masina. Tompo, fona aminao zay fa tsy tanteraka, mamindra fo aminay, mamelany ka indrindra ho an'ny firenenay. Raisinay finoana Tompo ny famindramponao, fananao masina zay raha nireny mofinaina, anananay toky amin'ny finoanay, fa Andriamanitra ho avy tokoa ianao. Aminaran'ilay Jesosy Kristy mpamonjy anay, naovanay izany vavaka izany. Amen. Ny ofinaina ho antsika amin'ity ety ry havana malala, dia hitanao amin'ny bokin'ny Apokalipsy. Apokalipsy toko 2, ny 1 ka hatramin'ny 7. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Sorato amin'ny anjelo fiangonana ny Efesosy. Izao no lazain'ilay mihazona ny kintana 7 eny an-tanany ankavanana sady mandeha eo afovoan'ny fanaovan-jiro volamena 7. Fantatro ny asanao sy ny fikelezanao aina sy ny faharetanao ary ny tsy fahazakanao izay mpanao ratsy. Ary ianao efa nizaha toetra izay nilaza ny tenanao apôstôly, kanto tsy izy. Ary hitanao fa mpandainga izy, ary manana faharetana ianao ka niaritra noho ny anarako sady tsy reraka. Kanefa manantena aminao aho, satria efa niala tamin'ny fitiavana voalohany ianao, koa tsarovy izay nitoeranao fony tsy mbola lava dia mibeba ka manaova ny asa voalohany. Fa raha tsy izany dia ho avy aminao aho ka amindra ny fanaovan-jironao hiala amin'ny fitoerany raha tsy mibebaka ianao. Kanefa izao no toeritranao, halanao ny asan'ny Nikolaita izay halako koa, izay manatsofina aoka izy iaino izay lazay mifanahy amin'ny fiangonana, izay maresy dia velako isinana ny avy amin'ny hazonaina izay ao amin'ny paradisan'Andriamanitra. Amen. Ray masonao, maramasinanay amin'ny fahamarinana, iteninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala rehetra amin'ny Tompo, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Ny finaina ho antsika anio ka norinitsika teo, ny Apokalipsy toko 2 1 ka hatramin'ny 7, dia manambara zao soratra masina izao: ny afatra ho an'ny fiangonana tany Efesosy, ho fampairezana, ho fampiononana ary fampitandremana ihany koa amin'izay mety ho fiviliany noho ny fieverany fa miorina. Mahita ny ataon'ny olona ny Tompo, ary zava-dehibe nazontsika maneho izany, ka malala ny faharetany. Izany ravana voalaza ny 2 hita ho najoro ary tsapa ho ny toetra ary nasedra ireo fampiarana hafahafa ny fiangonana tany Efesosy. Tsy zavatra kisendrasendra nefa izany, fa noho ny fatiky ny olona ny Jesosy ka nanaovany lahara-pahamehana ny fanompoana sy ny fankatoavana ireo fampianarana nomeny fiangonana. Ary mbola takiny ho an'ny ankehitriny ny fiangonana izany, ilaina fatotra ny fijoroana amin'ny fampianarana efa niainana ka mifanaraka tsara amin'izay nampianarin' Jesosy. Tena mijery antsika amin'izany ny Tompo. Indraindray dia tsy vitan'ny olona ny mahitra amin'izany, vokatry ny zavatra maro mety manery amin'ny fiainana, koa mareta ry havana, mareta ry mpiazakazako. Mahita ny ataon'ny olona ny Tompo, ka zao koa matsapa ny fitiavany. Izany ravana voalaza ny 7 mety manaraka fampianaram-ponana tokoa ny fiangonana, mety manaraka ireo fandaminana samihafa ary tena ilainy izany. Kanefa raha tsy eo ny fitiavana izay mahafeny zavatra rehetra dia zava-poana ihany izany. Tsapan'ny Tompo ny mety ho fiainana ny fitiavan'ny olona, ka zary adidy ny fanompoana fa tsy fanehoam-pitiavana ilainy antso. Raha nilaozan'ny mpino ny fitiavana dia mila mibebaka mafy amin'izany izy, satria tena fototra iorenan'ny fiangonana ny fitiavana, ary tsy misy famonjena raha tsy misy fitiavana. Mampiorina ny olona mino ny fahatsapany fa mahita azy ny Tompo, ary tena mampahery ny fiangonana koa izany ka nanana fanantenana ny amin'ny farany. Ray izany ry havana, dinio izany dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitro, misaotra noho ny mofinaina nomenao anay izay milaza fa mahita ny ataon'ny olona ny Tompo, ka malala ny faharetany, mahatsapa ny fitiavany. Tompo mivavaka aminao izay amin'ny firenenay, ampio arovy amin'ny fanarenana izany izay, amin'ny ezaka rehetra izay atao,
hiasa mahery ny fananao masa tompo hanampanay malagasy rehetra ao amin'izany. Tompo tantereo zay vereo famasoanay. Mivavaka aminao zay ny anasitrahanareo marary, nitahinao ny asa fitsaboana, ampinoanareo azony manjo, vonjeo ireo mantra sy sahirana ka toaninao ireo marefizikolona. Tsinjovy ireny mpikadrana. Tompo, teo ny fiazakazanay, ny asa fivelomana, ny fikasana tsara, ny fianarana, ny tokantrano, dia mirovanay. Mivavakay dia ataony aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, izay nampianatra anay nivavaka manao hoe: ranay ao zay any an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao etsy an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Meona an'izy anina sahaza ao anay, ary mamelà ny elikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha isa fotoana ray avy nanijodrana tongotra anao aminaran'i Jesosy Kristy. Jehovah ny mpiaro anao, i Jehovah mifialofanao amin'ny ankavananao, ny masoandro tsy mamelanao noho ny andro, na ny volana noho ny alina. Jehovah hiaranao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fananao izy. Jehovah hiaranao na mivoaka na miditra hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Deo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.